Efa manomboka ny asa fanamboaran-dalana samihafa eto Mahajanga izay mitarika lamina manokana eo amin'ny fifamoivoizana eto an-tampon-tanàna. Arak'izany, voatery miova ny lalana ho an'ireo fiara indrindra fa ireo mpitatitra. Raha ho an'i Charlie, mpamily zotra telo, tsy dia olana ny fiovana amin'ny lalana. Ny anay izany tsy dia hoe manenjika lera fa mitovy amin'ny leran'ny bisy manenjika lera foana izany leranay. Fa eo amin'ny resaka fitombony lalana fotsiny ratsy be ilay lalana itsofoana ihany. Midina amin'n'ity lalana kely ity ireo fiara-pitatitra izay tokony handalo an'ny Mahabibo ka haka ny Manjarisoa ohatra. Ny fivoahana io tsy lasa mitsofoka ary ambadika eo lalana io miakatra any amin'tsararany lalana 4 any. Fiatraikany amin'ilay olona oentinay izany tsisy oentina mihitsy any lalana iny any. Ho an'ny mpandeha kosa, tsy misy fiantraikany amin'ny dia loatra ny fandaminana mipetraka fanatsarana ny tanjona. Aminakah manokana madama zaho tsy dia mahita hoe fiatsaikany satria fanatsarana ny tanàna io dia angamba mahafinaritra e, satria rehefa vohita io izany io hitantsika ny fahasoavana manoloana izay zava-misy e. Na izany azy, misy ireo mahita ny olana. Receveur i Olivier, na ho an'ireo mpandeha na ho an'ny mpitatitra hoy izy, misy ny fahatarana ateraka izao. Tena misy fahatarana be misy ka. Dia zao fa tsy mihodina izy ny tonga dia efa mihodina eo foana dia miakatra ery amin'ny bendosa ery. Mandritra ny fanamboaran-dalana eto Mahajanga moa no miatra ity fandaminana ity ka toy ny manao fahadisoana mikasika ny fifamoivoizana izay manjika izany.